Misaotra anao indray Jesosy io fa mbola tianay ianao. Misaotra anao fa lehibe izany fitiavanao izany ary izany indrindra no iverena eto izao dia ny mba hananisanay ny teninao, handraisanay ny fihavanana avy aminao indray. Koa raha nambara ny teninao ny mpanomponao dia mangataka anao anaranao izay Jesosy mba hampangina ny fohafa rehetra izay tsy avy aminao fa izay mba ho tianao rery ihany. Horenay no tenao horenesinay ary ianao ane no tovizinay, tovozinay eto, tonda hery, tonda fampaherezana ho anay, ho amin'ny fiainanay, ho amin'ny tontolonay sy amin'ny androm-piainanay manjakariva. Aza manaranay Jesosy io fa mba arovy amin'ny ratsy izay ara-tantany manjakariva hanana ny firaisana aminao. Tsy atahotra ny onjan'izao fiainana izao satria ianao no tompo mpamonjy sy mpanjakanay. Ny anaranao ry Jesosy Kristy tompo nangatanay izany vavaka izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana amintsika amin'ny ity fahatelopolo ny isantelo volana antsika ity dia araka ny voasoratra ao amin'ny filazantsarany Matio. Matio toko fahavalo andinin'ny fahatelo amby roapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo. L'Évangile selon Matio chapitre 8 verset 23 à 27. Rehefa hita izao vakiteny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nony nionjana antsambo-teny izy dia nanaraka azy ny mpianany. Ary nony nisy lay fandrivotra mafy tonga tamin'ny ranomasina ka dia efa nihira ho voasafo sy ny alin-drano ny sambo-teny fa izy natory. Ary nanantona izy ireo dia nanoa azy ka manao hoe tompo vonjeo fa maty zahara. Hoy izy taminy ahoana ny saritao izay nareo telofoana dia mitsangana izy ka noteneny mafy nyrehetra sy ndranomasina dia tonga tony tsara ny anjo. Atalanjona ny olona ka nanao hoe lehilahy manao ahoana re io fa ny rehetra sy ndranomasina aza dia manaiky azy. Ry ilay masina ho manamasina anay ny fahamarinana fa telona ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala, ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy. Ny amin'ny raha texte raha maky teny izy alohan'izao texte andarantsika eto izao tsika dia manambara ny amin'ny atao hoe ny amin'ny fanjakan'lanitra no nambaran'i Jesosy. I Jesosy avy aiza moa Jesosy? Le tanàna misy azy avy aiza? Ina le raha atao ny mpianatra rehefa miasa iny amin'ny anarany izy ary olona e Nazareta. Jesosy avy amin'ny Nazareta zay. Jesosy avy amin'ny Nazareta. Nazareta ty dia ao anatin'ny faritany Galilea izay avaratra indrindra ao amin'ny firenena amin'ny faritra avaratra indrindra ary amin'ny faritra avaratra indrindra iny dia somary loatsany halahala ny olona satria no heverina hoe manana fomba hafahafa satria mifangaro amin'ny fomba jentilisy izany hoe manana fomba tsy araka fijerin'olona amin'ny fanarahana fitaovana satria efa mifangaro aro zany ny fomba n'izao tontolo izao ny fomba ny jentilisy izany ny fomba ny ainanareo ka hoe ka ino Jesosy ilay fahazavana tonga ato amin'ny ditanàna ity tonga eo amin'ny toerana io hitondra ny fahazavana ny ary ny aloha amin'izao koa dia misy andeha tonteny lavabe nataon'i Jesosy sy ny fampianarana izay natao. Raha mijerana ity texte ity sika dia haintsika loatsa izy ity, hain'ny olona rehetra ity texte satria mahafinaritra ary hoentina ampaharetsana koa rehefa mafy miatatra na rehefa mafy miatra dia mibanjana ity texte ity satria texte mahafinaritra mampahery. Eto rehefa avy nampianatra
anatin'ny olo maro jesosy dia ny taonanyreto ny anjareto hitamina ny fidy anyreto mpianatsareto rehefa avy nampiantana zanyfanaka ny lanitra izany izy dia naka anreto mpianatsareto ho ampianara hiaraka aminy hiatahony samykendry ary fantatsara fa midirano masonekidy ao azo mitafijivotsao ary amin'izany dian'izany sahalamanatoa izy natoa izy ka doladonany zano avy nrivotsa tady hoentsika eo vao miantso ny mpianatsa hoe tompo vonjeo fa maty zany tompo vonjeo fa maty zany ireto mpianatsa zay nofidiana reto de sahala amitsika zao nofidian'andriamanitra ny fiangonana satria atsehy eo afovoana izy zay mahano fiangonana ny fiangonana dia ny fanitsehan'i jesosy eo afovoana nofidiany ny daony ary noentiny miaraka tompo vonjeo fa maty zahay raha anjeran'izany teksta izany dia mahampatsiaro sahady ny fanandevozana tany egipta mampatsiaro sahady satria ity no tombavaka nataon'ireo andevo ity no tombavaka nataon'ireo voageza tany egipta zanakany nandevozina tany tompo vonjeo fa maty zay aren'andriamanitra nytarainany ren'andriamanitra nytarainany tany ka naneo ny heriny mahery izy nanafaka ndreto zanaka israely teto tao amin'ny fahamabona ny tenin'andriamanitra ity miavana amizareo arakaraka ny teny zay vosoratsyo dia misy kôdy mahampatsiaro ny zavatra ny ainany mahampatsiaro ny fitiavan'andriamanitra azy mahampatsiaro ny herin'andriamanitra iotonombavaka io satria mamany vavaka izy ary maneho ny heriny mahery amin'ny olo voafidiny amin'ny olona novidiny amin'ny olona miaraka aminy ary mbola mampianatsy atsika koa ty tekste ty hoe kay moana dia miaraka amin'i jesosy azo mitafinkivitra kay moana dia miaraka amin'i jesosy mila tady ny faty kay moana dia miaraka amin'i jesosy avy zao zavatra rehetra zao mameny kanefa mahafinaritra ny teksta satria na dia mafy aza ny onjanjano na dia mafy aza ny tafinkivitra tsy mahafaka ny aina zany io dia fampianarana io dia fampianarako hohanny mpianatra hohan'ny olo zay voafidy hohan'ny fiangonana zany hoe mahay ny zavatsa rehetra jesosy ary ten'andriamanitra tokoa izy mampitony ny tafinkivitra rehetra izy na inona zany ny sapa ny fiainana na inona zavatra ny diavina eto amin'nydidanany ity dia miara-dalana eo izy ary mampanginany zany rehefa manampikina ny fiainana tanteraka aminy eo zany le hoe tsy mila famonjena hafa ntsony tsy mitady zavatra hafa misarotona intsony atsia raha mbola behevo zay ao nampiasa ny teknika fahaizana hoe ataoko an'izao ataoko an'izao ho contreko ny onja dia mety ho vaty ao anao fa ny mahazo valombavaka dia ho an'ny olona tsy mankasarorotona intsony zany ka manakina ny fiainany tanteraka amin'ny tompo io no tadiavina jesosy amintsika io no oetinyny tanina tsy ampianarana hoe izy no andriamanitra velona tompo ny zavatra resa ary manana fahefana amin'ny zavaboary atsia izy no nahary an'izany tonga aty amin'ny fahamahinana ary tsika koa zay ty ampitandranomasina ty rihavana zao azo ny masirasira an'ity tany eropa la frantsa reny malala ity azo ny masirasira ny fomba fiainana ity ka manadino ny fampianarana marina ny fampianarana tsy misy kilema dia ny fanatohana ny fiainana rehetra amin'ny jesosy zany ny aty andafy aty
dia tahu itu fontana di fontana. Jauh beneva, faizan kapu fontana di haban. Dia faro van fontana di fontana. Media pun sama saja jadi. Nitu kau sama masuk ke binasa. Tiap hari nazar kau fikir dia nak kis. Mufadil nasilah izan fakir benar. Nsaba zare da simetu e ken kristian na koa satria efa hoe zany ny fandosoana ny fandosoana makaiza ny fandosoana makany amin'ny helo zany ny texte antsika eto ity dia mampiverina antsika ndray hibanjina ny tompo manoloana an'izao fisambaravarany tafiditra zao manoloana an'izao fampianarana tsy izy rehetra zao manoloana an'izao ela tsika rehetra eto izao tonga Jesosy hampangina an'izany rehetra izany hampitony an'izany rehetra izany ary hampitony fotsika amin'ny famakivakena an'izany kanefa raha tiatsika dia mahay an'izany izy hany ny zavatra hany hataotsika ny dia manao hoe tompo vonjeo fa maty izany tompo vonjeo fa maty izany ity de ny olona hoe tsy manandalaka ny antso io saran'le olona hoe defa tapidalaka reny tsy antsony zay atao raha tonga amin'izany toerana izany tokoa ianao zay anao vo afaka anatona ny fiainanao tanteraka amin'ny jesosy ka tena hina fanavotana tanteraka tokoa eto amin'ity tany ty le maro ny zavatra mahazo antsika ao ny alena ao ny sasany tsy mahita asa ao ny zavatra maro tsara amin'izao zanaka maditsy vady maditsy tokantsano tabataba fiainana ety amin'izao tontolo zao avokoa zany rehetra izany zany rehetra zany de tabataba ampianarana sy taona hitaomanantsika hibanjina amin'i Jesosy na misy zany zavatra izany kanefa ho ampitonoany Jesosy raha manakina ny fiainantsika isika zao ihavana manao fidiana ny olona atao hoe manao fidiana dia nisorona atao amin'ny toerana anankiray tsy hiala ao fa ho arovana amin'izany tabatabanyizany fiainana izany ho arovana satria tiany tiany isika zay no menatsoantsika hoe zanany tiany isika ny fidiany tamin'ny maro sika kanefa aoka ho tadidiantsika ny hoe zany fitiavany zany tsy sahala aminay fifidianantsika ny zavatra tiatsika fidianan'andriamanitra tsika rehefa mitsena dia ina zatavinatsika mifidy ny soandrehetra raha mahita voankazosika maromaro miloa tsisy andray an'izany mihitsy fa mahilika ny any andriamanitra indray ny ratsy indrindra ny tsy tanteraka indrindra ny adala indrindra no fidiany hampamenatra ny endri ny tsy tanteraka indrindra no fidia sia zay ny mahandriamanitra be fitiavana azy dia ny tsy hanary an'iza n'iza fa ho an'izay rehetra miaiky tsy manaiky an'izany faharatsiana izany ny fekena an'izany faharatsiana izany ny fenekena an'izany fanatarana zany dia ny fanaovana ny tombavaka tiry hafa hoe tsy misy famonjena hafa afa-tsy jesosy kristy raha ariny raha miantso hoe tompo vonjeo fa maty zany ny fahotana koa araka nyty teksetotide zao hoe ny tsy finoana ny tsy finoana fahotana satria andriamanitra mahay ny zavatra rehetra mampanatenatsika ny zavatra rehetra fa ny hany ataonantsika de ka tsaoanao ny fanjakany tsy mifaanana dia ho azona zao rehetra izao sahirana antsika hiava amin'ny fiainana sahirana antsika amin'ny tontolo anefa nysoratra masina efa manomeny formule ho antsika ho amin'ny fiainantsika ho an'ny zaza dia ho lava antona ianao fa aoanao hoe sabidy faefatra aoanao sabidy faefatra zay ho an'izay maniry soa koa izy dia arova ny lelany aoka tsisy fitaka ny lelany
io zany mo ampirosiana antsika indray hiverina amin'ny fitiavana voalohany dia amin'ny fahatahorana ny hoe fahotana mba hataotsany zany fahotana zany sasasa hataotsany olavo amin'izany ary hamikitsa amin'i jesosy ara-dinia tsy anarana ny aminaina afa-tsy jesosy zay voakompo tao amin'ny hazofijaliana amin'ny kristiana antsika koa amin'ny mampanaradiantsika amin'ny jesosy kristy koa dia azotosika anaky ny teniny maraina atoandro ariva nampisaka nyrotsangana mba ho voasoratsa ao anatin'ny fotsika ho tadidy ao anatin'ny fotsika ao ny fampianarana tsy zay ny sitsany raha miteny antsika hoe zanak'andriamanitra isika dia manao ny fanao zanak'andriamanitra ny zanaky n'izao tolo zao dia ady tabataba oba tsy fankatiavana tsy ny zavatra rehetra zay marivio zany ny fiainana fa ny zanak'andriamanitra iavana dia matahotra manjakarena izy amin'ny zavatra zay hitany maso sao hitondrazana ny fahaverezana amin'ny zavatra zay iainana sao hitondrazana ny fahaverezana ka ny mamia indrindrany dia ny manompo amin'ny jesosy ny zavatra ataony rehetra na inona ataony dia mifikitsa amin'i jesosy izy ka manao hoe tompo aza miala amin'ny voalemy aho tompo vonjeo fa efa mitady hameno ty zanatra mamaneno ty ny faritsy an'izao tontolo zao amin'izay oasy fotoana zay dia mampanginy jesosy ny tabataba rehetra ka amin'io raha farany zay rahantsika eto amin'ity tany ity ny fampianarana ny fanjakananitra io hahiaina amin'izany tsika hatsy ty kajany an-tany ka hideran'andriamanitra manakariva tsika tanao hoe voninahitsy ny an'andriamanitra raisy zanaka ny fanahy masina zay asa mitanao indrindra raisiny ndraiky ato fa aminareo rehetsa ny fahasoavany jesosy tompo sy fitiavan'andriamanitra ray ary ny fahaizana